dia faly miarabantsika rehetra ndraiky manaraka amin'ny fandaharana takariva mafana amin'ity androany ity eto dia mareko tsara fa ireo commentaire rehetra ataonareo amin'ny takelaka Facebook takariva mafana dia hitako avokoa izaho mihitsy no mijery an'izy ireny ary mamaly mihitsy rehefa misy fanontaniana apetrakareo antsoko foana ianareo hoe valio mametra fanontaniana mametra kiana mametra zavatra tianareo apetraka rehetra anatsaratsika nyity fandaharanyity hoe raha malala moa izy ihany fa atreto moa izy dia eto amin'ny Facebook sy YouTube ihany no mandeha noho izany mahana fotoana tsara isika mahana zo tsara isika mametraka fanontaniana sy mametraka sosikevitra hoe ihany natao vahiny eto dia aferiko ihany a tsy voatery hoe olo malaza be ianao vao afaka mivahiny eto amin'ny fandaharana takariva mafana fa raha olotsotra ary ianao ka nahana vécu nahana fiainana niavaka kely ka tianao hozaraina amin'ny olona izany izy amin'ny malala mety hitondra lesona ho an'ny olona ilay izy dia azo atao tokoa ny mivahiny eto amin'ny fandaharana takariva mafana ka noho izany rehefa mahita olona nareo na hoe hoay ianona zao ohatra ny tsara raha atao vahiny amin'ny takariva dia andefasanareo MP na afatra miafina ao amin'ny takelaka takariva mafana ny Jarasolo dia za no mijery an'izany ny vahintsika androany dia tsy izy fa i Jane Raël fantatra teo amin'ny tontolon'ny stylisme izy na piaingo izy na manjy izy niavaka kely fotsiny izy satria Jane ataontsika hoe mana handicap izy zany eo amin'ny tongotra ho resahany amintsika eto izany miarabandrainy aloha tonga soa eto fandarana miaraban'iza dia miaraban'ny olona izay mijery amin'izao fotoana izao dia faly tonga eto nasay mihitsy toraka izany za koa dia faly be mihitsy nanasanao satria oza hoe hoay Jane tsy maintsy miresaka ao amin'ny takariva mafana hono Jane taona teo amin'ny fa 8 taona anao dia nisy tsindrona natao taminao dia lasa niteraka handicap ho anao inona ny zavatra nitranga ny zavatra nitranga ohatrany hoe narary zany narary ohatrany ankizy rehetra tamin'ny mbola kely dia nentina tany amin'ny dokotera tena fatadazo dokotera io zany teto Antananarivo dia mitsondromina ako dia avy moa zany avy tany mbola tsy nanina mihitsy any ampianarana mbola mandeha tsara dia avy eo nenjera foana hony zay zany tantarain'zareo nenjera foana tany ampianarana dia taorinan'iny no zakako tsony zany ny tongotra anankiray ny tanako koa fa ohatrany hoe voatsabo norony zareo ny tanako dia voatsabo aingana fa ny tongotra zany tsy satria ohatrany hoe nohon'le tsindrona dia zay nahatonga an'ilay izy ianao zao teo ny teny hoe ono nenjera ono nadinonao tao an-tsaina ve le izy ny tena marina satria tsy sa tena adinonao tanteraka zany ohatrany adinoko tadidiko akory fa tateoriana vao tantarain'zareo fa tsy tadidiko akory hoe zany anjera dia ahoana dia tsy tadidiko akory n'ilay izy dia ianao tao anatin'ilay izy ve rehefa satria normal ianao tamin'ny voalohany zany normal tamin'ny voalohany ohatrany ankizy rehetra dia ahoana rehefa hoe lasa clémaina moa zany handicapé tapika zay izy ohatrany tsy nampaninina akory ilay izy satria zany ohatrany hoe ny ao anatin'ny saiko koa angamba hatramin'ny mbola kely zay mba tenen'izay bebe anay foana ianao telo taona dia efa nanana ny maizy ianao telo taona ianao izy dia efa nanana ny maizy ianao ohatrany tsy niara-lalao tamin'ny ankizy rehetra foana dia tsisy naninana mihitsy tsy nahazo an'izany hoe nahikiloko ny ankizy non za indray raha ny rôle amin'ny ankizy rehetra dia mitangorona eo amiko ny ankizy dia mbola nitazominao hatramin'izao nitazomiko hatramin'izao le izy dia avy eo ianao tao aty aoriana lasa inona tsara le nataonao nampiakanjo inona le tantarany Jane satria tany andafy ianao nisy fotoana nisy na tena ahoana re ohatrany hoe amin'ny lafiny ray raha tsisy an'io zany mety ohatr'izao e zay ohatrany hoe isaraka an'Andriamanitra hoe nisy an'io dia sady mba hitany manodidina anahy koa hoe na misy an'io zany tsy nanaka ninina zako misy taona aloha za tamin'ny nisy an'io dia le hoe mandeha miotra toizako aloha zany niotra tamin'ny mbola kely etc dia avy eo nianatra tany ampianarana maternelle miaraka ohatrany ankizy rehetra tsy sakana tsisy nanilikitika tsy tena hoe ohatrany ankizy rehetra dia fitondran'ny olona tao an-trano koa moa dia ohatrany olon-drehetra dia
dia nianatra ohatran'ny olon-drehetra dia za tia karokaroka be za 13-14 taona dia efa ohatran'ny hoe tao anatin'ny sehatry ny lamaody nisy an'ny festival manja teto amintsika dia efa tao ohatran'ny hoe tao anatin'io foana ako namonjy an'io dia nicrée bijoux dia efa tao anatin'io tontolon'io lamaody io za nanao journaliste koa resaka communication ohatran'ny hoe nataoko daholo le izy zany hoe raha azoko tsara zany lasa hery ho anao indray zany le izy lasa hery ho ahy le izy dia gaga hoe zary gaga hoe manana force tsy takatry ny saiko manana force tena hoe manana force be mavita zavatra vita be na eo ary le izy hatramin'izao tsika miteny zao satria mampieritreritra anahy mantsy hoe tao anatin'izay hoe handicapé anao teo amin'ny fiarahamonina rehefa lehibe tsy nisy tsony ve hoe le vehivavy iny sao dia tsy mahavita azy misy miteny dia avy eo zareo rehefa mahita ny ataoko dia gaga indray fa non amin'ny lafo indray tsisy miteny indray satria hitan'ny ataoko mavitsika be foana manao zavatra izay olona nafantatra anahy hatramin'ny mbola kely hoe resaka hoe manao atelier chanson amin'ny alliance française nanao comédie musicale ako niaraka tamin'ny za rery ny handicapé metteur en scène avy any Ampitain-Dranomasina nafarana teto Madagasikara tamin'izany isy an'izay hoe Jean-Pierre Brikman zay tena nitaizanay tao amin'ny alliance dia za rery ny hoe handicapé tao nefany nanao casting zay dia navita matoa niraisiny metteur en scène frantsay nefany za rery ny handicapé tao anatin'ny casting dia za nanao na rôle Amira 21 chansons des années 60 tena tetin'ny alliance française era Madagasikara zay tamin'izay satria anao tena makafy mira efa hatramin'izay mihitsy efa hatramin'izay mbola kely dia eo mantsy ilay izy hoe ianao ve tao anatin'ilay izy ilay hoe nisy ihany ve tao hoe nampiseho amin'ny olona sy ny fiarahamonina hoe za handicapé nefa za mahavita nisy an'izay koa angamba tao aminao hoe sa tena hoe tsy considérena ohatrany tsy nisy mihitsy le handicapnao considéreko ohatrany tsy nisy mihitsy na ny olona miaraka amiko any ataoko hoe olona valida daholo tsy ny considéreko mihitsy eny fa avy eo iny ozy izy hoe mba modèle ho an'ny olona handicapé sasany koa zany satria za mahavita dia tokony mba misy ohatranako hoe tsy angataka lava asiana urne eto dia mangataka hoe satria za handicapé ohatrany tsy dia nanao an'izay loatra angamany satria ohatrany mampidina indray zay mampidina le morale mampidina morale zay afaka mangataka ianao amina zavatra hoe bon misy zavatra ataoko dia ampio ara amity fa za miasa zay oui fa raha hoe angataka hoe asiko za tena tsy tiako zany mahery ianao non tena zay mihitsy zay heritsainao zay mihitsy any tena mahaligna zany tena marina satria ho an'ny olona valide zany mieritreritra hoe ndry za tsy tia atao an'izany za tsy tia nanan'olona pitié non fa maninona nananao pitié amiko mitovy ny olona rehetra misy olona mbola tena pire noho za nenazy zany izay foana ny ao an-tsaiko misy olona amin'ny chaise roulante tsy afaka mitsangana misy olona malemy ray manontolo za nefa mbola afaka manao ny rehetrarehetra zany ianao zany tsy manala elo mihitsy tamin'le dokotera nanindronanao tsy fananiny nge le izy raha mety fananiny izy nitsabo anahy nge nataony tsy fananiny le izy ko inona moa nananako alahelo anazy ary raha tsisy azy nanao an'izao raha tsisy an'izao mety tsy ohatran'izao teny isaorako an'Andriamanitra mety hoe tsy ohatran'izao dia raha ianao zao no miteny ho an'ny olona manao handicap ohatranao raha afatra avy any amin'ny Jane Rael inona ny mety ampitombonao satria raha izay heritsa miezaka ihany eto manontany hoe tena tsy misy mihitsy frustration tsy misy dia ianao tena mazava be mihitsy tsy misy dia inona ny mba torohevitra omenao amin'ny olona mety manao handicap torohevitra omeko amin'ny olona dia mila manana heritsaina be dia mivavaka za tena hatramin'ny mbola kely mandeha mivavaka any am-piangonana na sabotsy na mila ohatrany hoe za koa tia mivavaka manana heritsaina amen'Andriamanitra n'le force be misy force be dia mila matoky tena fa tsy hoe za ve tena ataon'Andriamanitra ohatra non misy olona mbola mijaly noho ianao ihany raha misy olona mijery anahy eto ka hoe handicapé dia mety misy olona mijaly noho ianao any mety jamby izy mety tsy mandeha izy mety dia raha ianao mbola afaka manana tanana roa manao zavatra dia aloha ampiasaina ilay zavatra dia inoy ny zavatra ataonao dia manana nofinofy fa tanteraka io
tena mideranao amin'izany eritsainao zany satria za miresaka aminao hoe dia tena dégagenao mihitsy le izy tena miady mihitsy ianao hoe tsy handicap zany io karazana ohatr'izay mihitsy le tantaraiky zavatra ianao mihitsy za mipetraka tany ampita des années dia eritrereto hoe miara-miasa amina modèle vehivavy manja be ny manodidina dia mannequin dia directrice de magazine Vogue dia nefany dia ohatra hoe izao miara-miasa amin'zareo dia ohatra hoe nisy fotoana koa nanao stage tao amin'ny M6 tonga androany tonga ampita tonga ravaka misy dia tonga indray dia ozy izy zareo hoe mais Jane fa manina anao mitondra ny béquille io dia ozy izy zareo mais j'ai toujours porté la béquille non tu n'as pas porté la béquille mais si ohatrany tsy hitan'ny zareo le izy dia gaga kosa dia gaga hoe ahoana koa ary zany mitondra nyity foana dia lazainy zareo fa tsy hitanao ny mitondra an'io satria matanjaka loatra le eritsainao dia tsy hita mitsony le handicap eny aminao nenjera ve ianao ohatra hoe zaho mifanena amin'io indray mandeha manao entretien na manao vous étiez tombé qu'est-ce que vous avez mais demain ça ira aussi ça oui non monsieur j'ai été toujours comme ça c'est vrai ah d'accord dia gaga zareo fa le izy kosa mivelo sao dia hoe nanampy bebe kokoa anao le hoe nipetrahanao tany ampitan-dranomasina pas du tout teto ary nateto natany zany tsisy hoe nanampy anahy fa za mihitsy le ohatr'izay manana an'izay force tena manana force manana force eritrereto hoe miasa maraina maka métro mivezivezy mandeha ary mitondra entana ny hariva mihira manao cabaret manomboka alaka misy masabotsy mihirana amin'izay hoe 3 mahe zay tsy reraka mihitsy hitantsika amin'izany zavatra enjana be zany zavatra resahany Jane zany satria raha ny zavatra nyteneniny zany dia tsy fantany mihitsy efa tonga dia nesorony tao an-tsainy mihitsy hoe handicapé izy iveriny eo Jane rehefa avy eo mbola iresahantsika fa anaraka dokabarotra kely lotsika da ohatra Gastro pizza io tegna tsara Ashiro Manzare Gastro pizza io tegna maiva Ashiro Tegna pare Gastro pizza io tegna tsara Ashiro Manzare Gastro pizza io tegna maiva Ashiro tonga sondray eto amin'ny takariva mafana i Jane Raël no vahintsika eo anatrehan'izay handicap n'izay moa dia araka ny teneniny teo hoe tsy mahatsapa iny izy tsy mahatsapa hoe manana zany handicap zany eto manontany an Jane hoe manao inona zany Jane amin'izao amin'izao fotoana izao za moa zany araka ny fantatry ny olona izay malala dia manao zavatra vita be foana mbola manao ny famoronana firavaka miara-miasa amina olona maromaro ao amin'ny sehatry ny vehivavy mpandraharaha dia mbola manao resaka événementiel foana zany dia misy projet zay ataoko zay atsoatsy fa mbola tsy ho teneniko aloha misy zavatra tafaresaka tsika 2 taona sa 3 taona lasa zay tamin'izany misy fifanahana mihira chanson française tao amin'ny alliance française tamin'izany ie tadidiko ianao hoe tafiakatra finaliste ie zany nahazo voaloha teto tanahy teto tanahy vao tonga tamin'izay vao tonga ie dia mbalinoy dia nanao ianao dia tafaresaka tsika dia nitantarainao hoe efa nanatrika ny casting ny Nouvelle Star moa oui nanao Nouvelle Star mihitsy ie fa mba tantarao hoe inona ny zavatra nitranga tamin'izay nafinaritra be nisy le casting dia nisoratra anahy za moa tia mihira raha teo za ohatra ny eny efa nisy ohatrany tsy tena matimatitra fa ny ankizy namako tany hoe ndao manao eto dia nisoratra anahy dia nandeha ny casting dia tafakatra teo amin'ny Dovatiasy Mariam James et tout ça fa ny panique avy eo tonga teo nangovotra daholo ny vavako ny tsy ouais dia avy eo bon misy amoa Manika James antenana hoe vous avez une très belle voix mais il faut encore travailler vous paniquez dia non tsy nampaninana anahy izy satria avy eo nazahoako contrat tamina producteur hafa nanao cabaret tany amin'ny Champs-Élysées tany amin'ny avenue Fox raha izy avy eo dia tsy nampaninana anahy na tsy lany teo ary ahako fa tiako fotsiny zany hoe
parmi 2500 personnes casting, j'étais la seule malgache, la seule handicapée qui était là. Nefa azafady amin'ilay teny vahiny nefa ny olona valida daholo zany teo dia tsy menatra mihitsy hoe za koa afaka manao. Dia nandeha ny fotoana nisy miracle niteraka ianao Ie. azavao tantarao. Iny tena miracle be tao amin'ny fiainako. Nanao ahoana zany hoe why Satria verana teto Madagasikara satria niara-nipetraka tamin'ny bebeako aho. Dia izy foana zany nitaizana mbola kely ny bebeako. Dia tonga teto moa zay dia narary izy dia tsabo anazy tany amin'ny hôpitaly foana zany bevoka zany tena hoe nisy taona na miaraka amin'ny olona zany firy-taona tany ampita tena hoe tsy nahazo zaza mihitsy nitady zaza fa teto zany ohatrany hoe miracle hoe sa hoe ataonao ozy Andriamanitra hoe mety ho lasy ty olo ty fa omeko solony ianao dia tao anatin'ny fotoana za bevoka be ny zanako no narary mafy ny bebeako nitaizana hatra mbola kely dia nitsabo azy nandeha maraina ataondro hariva nefa za miaraka amin'ny kibo be mandeha mitsabo anazy zeny mame sakafo anazy. Dia farany moa alohan'ny iterahako mihitsy izy dia maty izy zany alohan'ny iterahako. Dia zavatra mafy indrindra tamin'ny fiainako zany izay nefa ny tao anatin'izay tena hoe tsy mahazo mitomany fa sao dia marary ny zaza. Dia tena hoe ianao zany mafy be na te-hitomany ary. Dia avy eo indray moa tsisy problème misy teraka soma tsara zany na zaza tsara tarehy 4 kilo latsaka izy teraka nijijina tamin'ny teraka moa zany dia na dia soma tsara tsisy problème mihitsy teraka anazy indray koa mois de janvier décembre teraka anazy octobre ilay bebe anay maty dia mois de janvier indray maty indray mamanay natory izy dia tsy nifotsony indray maraina. Dia misy zavatra tsotrany hoe niala taminao daholo ve le soutiennao hatramin'izay teo akaikinao. Za olona tena mpivavaka dia za olona tena mino an'Andriamanitra dia olona hoe dia ohatrany hoe eny oui bien sûr tena hitanao hoe misy banga fa ianao koa hoe na zaza koa dia faly ianao hoe ty zany ny solony zareo ty zany ny solon'izy solony zareo angamba dia faly ianao dia non ça va tsy zany iny fa ianao koa mivavaka dia hoe bon Andriamanitra zany eo foana Andriamanitra tsy mandao anao iny ataonao. Eto Jane raha ho an'ny handicapé eto Madagasikara afaka mivelatra ve ny handicapé eto Madagasikara raha amin'ny hevitra Jane aiza ny olana mipetraka ny olana vitsy ny hitako hoe misy association afaka mivelatra tsy haiko hoe ilay izy ve tsy napetraka hatramin'izay hoe amena lanja zavatra ilay olo handicapé satria zao raha ohatra ny any ampita zao dia tena mahazo ny droit rehetrarehetra ianao rehefa any na ny bus tika na métro na mahazo vola ianao isam-bola na hôpital gratuit to ny eto tiako tenena hoe ahoana hoe mila tsy haiko hoe mila jerena mila jerena fanjakana za zany tena ilay fanjakana aloha mba jerena zany ilay olona manana fahasembanana reo izay vonona tena hoe hanao zavatra dia omena ny zoany aloha omena ny zoany nay zahay zany voilà ny olona manana fahasembanana. Araka ny tenenao teo ihany koa sao dia misy hafatra ihany hoe tokony tenenina amin'ireo handicapé ihany koa hoe tsy mahazo mipetra-potsiny tsy mahazo mitavandra moa zareo any Majunga zany mitavandra fa miezaka mihinana raha satria Jane zao zany hitako hoe modely anankiray mety ho ataon'zareo modely ihany koa hoe jerevo izy io. Za moa zany tena hoe tsy hoe za akory manavakavaka fa mbola tsy tao anatina association na handicapé zany ahako hoe tsy tiako miditra ao nahoana fa mbola tsy tao any zany fa mifanerasera na any ampita nisy any téléthon zany nisy taona tany ampita Andriamasina j'étais invité au téléthon niaraka tamin'ny Anikino Chimène Badi invité tao dia tiako afatra fotsiny hoe aleo tsy mipetrapetraka aza matahotra ny mangataka rangara zay
tsy mamenatra zany hoe mangataka ianao tsy hoe mangata-bola be hoe mevola dia tsy anao ininy fa mangata zavatra fitaovana dia ampiasao iny dia anaovana zavatra raha mahay manjaitra ianao dia manjaitra na hoe mila manantona olona zany voilà tsy menamenatra mihitsiny dia za mahita handika-pe sasany tena hoe alaina ny orona dia atao eo dia nefa ianao manana tanàna mangataka foana izy zany ohatrany hoe maheno resaka tsy tian'ny olona zany ianao le mangataka lava io fa afaka mangataka zany ianao fa ampiasaonao le vola vitan'ny machine dia iny tsy maninona mihitsy dia afaka hoentinao miary amin'ny fiainanao dia moral mila manana moral ambony be foana dia mivavaka dia tena hoe mino anao tenanao io hoe na ohatra zao raha dia tiako ny tenako za zao raha nitavako ty tsy fatakaloko ny Cindy Crawford mihitsy na i Selena Gomez ay non tiako ny tenako tiako ny asako tiako ny zavatra ataoko fa teo anatrehan'izay ireo olona valide indray avy hoe tsy lasa ohatrany hoe mialona anao indraindray hoe tena marina dia gaga hoe izy handikape indray no misy be tabe zany satria za masaha tsy hotononiko fa be tabe misy ny olona tena hoe tsy be tabe ny olona tsy tia eto fa tsy manino zany hoe satria manino za hoe mahavita manatona ny ry dia manao zavatra zareo nefa ny valide tsara mihitsy tsy sa dia ohatra za zao anatina fikambanana ty tena teneniko mihitsiny za sasa matahotra zareo hoe sao dia azoko indray ny fanampiana fa tsy azony zareo dia finganiny foana dia ozy izy aho hoe alonga mba tsy hanao an'izay tsontsika eto amin'ity fireneny ity fa alonga mba samy hoe manana ny lohany manana ny sainy dia tsy fingana ntsony le olona sasany zay ngamany tsy mampiandeha le firenena le famingapingana ohatr'izay foana zay efa ny ainako kely zay fa tena gaga azoko tsara mihitsy dia ono drainaka ka atao banky tokana ny rehetrarehetra aminao tanjona atao mifandarana ny afantatra foana hoe inona atao hoe fahasambarana raha inao ny antaniko inona atao hoe fahasambarana ny fahasambarana aloha amina betsaka ne bon fanananana le hoe paix intérieur za tena nanana an'izay hatrambola kely ka hatramin'izao ary mety mandrakizay iny paix intérieur iny tena ao anatin'iny misy azahoanao fahasambarana na dia mizavatra kely indrindra ary dia afaka sambatra ianao tsy ny vola be tsy ny vila tsy ny 4-4 non afaka azonao foana fa le paix intérieur anao iny tena ilainao iny fa na manam-bola be ohatr'iny anao ka tsy manana le paix intérieur non misaotra betsaka Jane nanaiko mivahiny teto amin'ny fandarana Takariva Mafana fa mino sy manantena fa ampiakatra amin'ny moral ireo handicapé sasany mety sasany matsy misy tsy mihetsika ao an-trano mihitsy izy fa dia miaina ny handicapé ny ao an-trano rereo misy ohatra tena kely ty misy koa feniny ray aman-dreny dia aloha afeniny zareo satria menatra zareo tokony menatra mihitsy ianao na ray aman-dreny manana zaza manana fahasembanana misaotra betsaka Jane nanaiky mivahiny teto amin'ny Takariva sao dia misy teny farany akoatran'izay teny farany teny iriko ho manana moral ambony foana zany ny olona manana fahasembanana dia hotahin'Andriamanitra daholo nareo izay mitserana raha ohatra te fanerasera amiko nareo dia afaka manatona miza dia sady izy ao amin'ny Facebook izy tena active be mihitsy izy ao Jane Raël mora hita azo hifanatoana miresaka tsara ihany koa tapitra ny fandarantsika tamin'ity androandroany ity amin'ny herindray vahiny hafa no hoentiko eto aminareo dia loma tompoko asiana batoraka kely ho an'ny Takariva Mafana